Deuxième édition, du 11 au 14 septembre 2014 au Palais des Sports et de la Culture Mamas. Vous présente le JT. Madagascar, évolution immobilier, un avenir sûr, investir, bâtir pour le futur. Un avenir sûr avec MEI et le JT. Geekom, notre compétence à votre service. Géotechnologie Avelent, Narakamnidi comme machine le JT. Energy Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endry miavaka ao amin'ny Tendancy Reality miaraka amin'ny logité. Lexi, vao mandray ianao dia tia. Ny vaovao nosoratana tamin'ny Lexi no entina aminao eto amin'ny logité. Dia kafalina trano no iaravananao tompoko lasy tompoko vavy atao anatin'ny logité amin'ity takariva ny azoma faharoa folo ny volana septambra ity ny tenako sy iananirina raha tsy mazafy no ndeha hanohitra izany tapany voalohany izany aminao. Miarabanao Jerry dia miarabantsika mpanaraka ny logité rehetra dia manasa anareo anjoy hatramin'ny farany fampalanom-baovao eto amin'ny Dreaming. Ndao raha vantsika avy hatrany ary ireo vaovao izay nisongadina tamin'ity androany ity. Eo amin'ny lafiny politika tokony hiova ny toe-tsain'ny tsirairay fa andro ny fampandrosoana izao raha nambaran'ny Prime Ministre maraina io tokony samy atsaro ho tokony andraikitra amin'izay zava-mitranga rehetra eto amin'ny firenena na ireo mpitondra na ny olom-pirenena entiny. Tsy ekena intsony noho izany raha mifanazavany ny fanaovana gaboraraka ny raharaham-pirenena. Ny hemotra lavitra noho ny tamin'ny fotoana nazahoana ny fahaleovantena ny firenena ary ho sarotra ny manarina ny fahavoazana raha tsy samy matsapa-tena sy miray miara-mientana ny tsirairay raha mifanazavany. Isan'ny ohatra noraisiny amin'ny fanaovana tsinotsinona ny harem-pirenena ny tsy fahampinina ny famantsiana ny herinaratra eto amin'ny firenena ankehitriny. Fanampanazavana. Tsy ampy ny energia tsika tsotrano kanefa jereo reny manomboka atokany ambony reny amin'ny bureau fanjakana reny rehetra fahatany fotsiny jiro toute la journée dia ao tsy raha zao fa tsy raha volany babako fa volany fanjakana ino fanjakana toy ia tsika iaby fanjakana iaby mais ça suffit. Izay mikasika n'iny fahajerentsika avy hatrany mikasika ny compagnie pitatera na Madagascar. Voninahirina ny fahavoazany ity orinasa ity ireo mpiasa ao aminy efa baiko raha teo avy amin'ny fanjakana izay fanarenana ny orinasa izay. Ankoatra izay dia ikarobaolana amin'ny fanalana ny Air Madagascar ao anatin'ny listra mainty na ilay atao hoe annexe B ny mpiasa ao amin'ny Air Madagascar. Fanadiadina. Ny aiky ny talera barotra misahana manokana mpandeha eo anivon'ny kompania pitaterana bakabaka Air Madagascar io tolakandro ny adievitra natao tena amin'ilay hetsika SIM tena amin'ny lapan'ny fantanjahantena fa misy tokoa ny fahatarana mizotra an'izy ireo eto an-toerana saingy misy antony izany noho ny fanteran'ny fiaramanidina ampiasainy dia aleon'izy ireo manamarina trano pitsopitso ny ara-teknika faran'izay madinika vao miainga ny sidina iray satria ho azy ireo dia tsy azo adimbarotra ny sehatra ny fiarovany ny hain'ireo mpandeha. Ny tondra vokatsoa azy ireo zany satria tao anatin'ny 30 taona mahery zay dia tsy nisy lozam-pifamoivoizana mihitsy nanjoro sidiny Air Madagascar. Ankoatra ny fahatarana dia hevitra maro no efa idiran'ny orinasa amin'izao fotoana ho amin'ny fanatsarana ity kompania pitaterana bakabaka malagasy ity. Ireo capitalisation dia atao hoe opération financière reny zay nizaniza kompania ao anatin'ny fahaseranana dia afaka mampiantso an'izay fitaovana zay anarenana ny toebolany le kompania. Zay moa zany ataoko hoe lafiny financière fa ny anay manokana amin'ny lafiny teknika dia ny fanatsarana lalandava ny tolotra sy tinady mba betsabetsaka kokoa ny mpanjifa amoramora kokoa ny vidin'ny billet ary ny vola azo amin'iny dia anatsarana ny fitaovana zay tsisy afa-tsy ny roplanina zay efa ny atsasany efa nahazoazo taona ihany. Anay zany ny fanatsarana an'ireo roplanina ireo ny anisan'ny tena vaindrara satria rehefa antitra izy dia betsaka ny incident kely madinidinika mineur nefa matara le roplanina efa tara le roplanina dia tsy afa-po ny mpanjifa dia tsy miditra ny vola.
nisy fetraikany tamin'ny fitaterana taon'izy ireo nefa izany satria tsy nizafa-tsy olona 9 alina sy 10 mihetsy no nitateriny ery Madagasikara tamin'ny taona 13 ka nazon'izy ireo vola kirakira mitetina 20 tapitrisa dolara amerikanina. Na izany aza dia tsy misy ifandraisana amin'ny fanalanantsika ao anatin'ny lisitra be any voniny Europiana ireo rehetra ireo. Iny lafiny iny dia mila sans faute, zany hoe tena zéro défaut. Raha ka ohatra zany ohatran'ny compagnie aérienne any Indonésie le hoe Garuda ny anarany dia tena zéro défaut zéro faute izy vao tafavoaka atao anatin'ny lista be. Zany hoe zany amin'ny lafiny teknika fotsiny resantsika tsy hoe 90% satisfaisant fa 100% satisfaisant satria enjara be mihitsy ny Union Européenne amin'ny fitandrovana ny zotrana bakabaka makany aminy. Tsy misy afa-tsy ny fifidianana fiaramanidina vaovao azo antoka sy maraka amin'ny fananana maneran-tany amin'izao fotoana ihany no vahaolona tolotra izy ireo mba hatrarina ny tanjony tsy misy adotsony. Ankoatr'izay dia nanamafy fity Italia ao nivon'ny Madagasikara ity fefa manomboka tafiverina tsikelikely otrosa ny kompania mpitaterana bakabaka malagasy satria niezaka tsy noatrosa hatrany izy ireo fa tsy maintsy mividy tapakila eo ny eo izay te andeha aminy. Tetsandaniny zany dia nandany tsy amaly ny fanontana makasika ny vaovao mandeha ho tsy maintsy mandotrosa any amin'ny orinasa frantsay iray ingata ali arabaritra amin'ny sahana manokana mpandeha io androany io ka nilika izany ho any amin'ny ambonimbony kokoa. Ministère social kosa indray manohitra ny fanalan'ny orinasa Seimady azy ireo ny mpivarotra asa tanana eny amin'ny tsenany Koum 17 hektara tsy manaiky ny ala noho izany ireto mpivarotra ireto nametraka fitoriana eny amin'ny fitsarana momba ity raharaha ity ireto mpivarotra ireto. Evatra amin'ny taona 7 no nivarotra tety amin'ny Koum 17 hektara ireo mpanao asa tanana sy ara malagasy. Talohan'izay dia teny amin'ny tsenan'ny Zoma no nisy azy ireo. 17 taona taty-aoriana nefa izy ireo vao nahatsiaro voelingelina no ny fanesorana azy indray amin'ny ampahan'ny toerana eo amin'ny tsena. Fanapahan-kevitra izay hamono antoka azy ireo raha ny filazany hatrany fepitaona fohy no nomeny ireo mpivarotra hialany sy tao amin'ny 17 hektara. Zavatra nazo anay zany tonga avy amin'ny police municipale tety izay tamin'ny lahady satria sabotsy zany tonga teo izy ireo hibata ny entana dia tsy nanaiky mpivarotra dia nitolona izay nanao sitiny dia mbola nitoy nitolona hatramin'izao. Manodidina ny 700 metatra toradro ny velaran'ny tany ilain'ny orinasa Seimady ho atao fiantsonan'ny fiara. 500 eo ireo mpivarotra ho voakasika izay fanesoran'izay. Efa nisy ny hetsika voalohany tanterahina ny alady teo. Ny afara tamin'ny korontana zany saingy tafapetraka ihany ny tsadoby ho an'ny Seimady tsy manaiky ny fanapahan-kevitra ireo mpivarotra. Tsisy afaka ifanenana mivita vahiny mihitsy ve zany fa dia izao efa kely izao sisany mba ahitana soratra ny zavatra vita malagasy dia mbola ongotana aminay ihany. Noho izany tompoko dia tena tsy ekenay ny angalana na ny apahana na izy manontolo an'ity tsena ity ka dia matoko izay fa manana mpitondra endry, matoko izay fa mbola misy mpitsara manana ny rariny sy ny hitsiny eto. Ny sabotsy zao dia mikasa ny hidina ny antoerana indray ireo tompon'andraikitra hanatanteraka ny fanesorana ireo mpivarotra. Fangatahan'izy ireo ny tsikitihina ny toerana mandra-piandro ny didim-pitsarana taorian'ny fitoriana izay napetrany tamin'ity herinandro ity. Ary dia mbola hoarantsika ety ihany ny toy ny mikasika izay fa havalotsika eo ny pejiny fa misy indray ny vaovao mikasika ny fampianarana. Mila filaminana ny fampandrosoana raha ny hevitry ny fikambanana ambalam-bahoaka. Ity fikambanana ity moa izay mitonona fa miaro ny feon'ny vahoaka sy ny safidiny fananjejina. Manoloana ny fihetsiketsehana ataon'ny mpampianatra FRAM manandritra ny fotoana vitsivitsy izay dia nanambara ny fikambanana ambalam-bahoaka fa tsy eken'izy ireo raha toa ka taona fotsiny taom-pianarana 14 sy 15 satria mianatra amin'ny sekolim-panjakana avokoa ny ankamaroany ny zanam-bahoaka. No amafisin'ny sekretera jeneraly ny fikambanana fa tsy manao tsinitsinina ny fitakian'ny mpampianatra FRAM izy ireo saingy kosa mitaky ny tsy hanaovana sorona ny hoavin'ny zaza malagasy. Tany io dia 5 taona ka raha ohatra ka manana eritreritra na manana iary mpampianatra FRAM ireo dia tokony hoe calendrier no apetraka hoe ahoana no ahafahana idiran'ireo mpampianatra FRAM 5 alina ireo ao anatin'izay 5 taona zay no hitanay hoe zay no tokony sehatra andehanany resaka fa tsy hoe fidinana an-dalambe iteraka korotana sy savorovoro. Tsy ny lafiny sosialy ihany fa manana ny fomba fijeriny ihany koa ny fikambanana ambalam-bahoaka momba ny raharaha politika eto amin'ny firenena. Anisany nanehoany hevitra ohatra ny mahakasika ny fampiavana-pirenena izay tokony ho tanterahany ireo mpanao politika malagasy. Ho anay fampiavana-pirenena ho anay ambalam-bahoaka dia ny hoe
hoe eto ampilaminana ty fireneny tya satria ianareo mpanao politika mitaka an'le fampihavanana no fosotra mampisy an'le fikorotanana dia io zay raha hitakina marina fampihavanana dia mifampandrosoana aloha no atao fampihavanana voalohany indrindra. Etaetan-drasan'ny fikambanana ambalam-bahoaka amin'ny fitondram-panjakana ny hanomezana bassin fanasan-damba sy fitaovana azona rano fisotro madio azy ireo. Andraindrainy ihany koa ny ahitana vahaolana mahomby hiadina amin'ny tsy fisian'ny asa eto an-toerana. Eo amin'ny lafin'ny fiarinkarena indray atahorana ho lany tamingana ny drakaka eto Madagasikara raha mitoy ny fitrandrahana tafahoatra. Eo ampandiniana ny momba ny lalàna ifehezana ity sehatra ity amin'izao fotoana ny ministeran'ny jono sy ireo mpandraraha amin'ity sehatra ity. Fanadiadina. Efa mahatratra 700 taona sahady ny drakaka voatrandraka eto amintsika tao anatin'ny enim-bolana ho an'ity taona 2024 ity. Loza manambana ho an'io arenan-dranomasina io anefa izany satria mety hahalany tamingana azy raha tsy voatandrina. Izany indrindra ary no nahatonga ny ministeran'ny jono sy ny arenan-dranomasina ampiato ny fitrandrahana drakaka eto Madagasikara amin'izao fotoana. Ho an'ny androany manokana dia nisy ny fivoriana izay niarahan'ny ministeran'ny jono sy ny mpandraraha manondrana drakaka eto Madagasikara andiniana indrindra izay lalàna tokony fe ny fitrandrahana drakaka eto amintsika. Zany hoe mampitovy tady dokanga amin'ny mesure horaisina amin'ny hoe tiany lalàna par arrêté moa matetika ametrahana an'io ato anavana exploitation crabe manomboka amin'ny ouverture-ny. Raha taloha ny ezaka atao rehetra dia ahoana ny ahafahana mampitombo ny fitrandrahana ny arenan-dranomasina io. Fa amin'izao fotoan'izao tsy zay tsony ary zay efa surexploité ireo produitsika reo amin'izao fotoan'izao ireo espèce misy reo. Fa ny zavatra ataontsika amin'izao fotoana hoe ahoana ny igerena an'io ressource atsika io. Any amin'ny faritry Boeny amin'ny ankapobeny ny 500 ny toerana ahitana drakaka eto Madagasikara. Manodidina ny valo eo kosa ny isan'ny orinasa malagasy sy vahiny misahana ny fanondranana izay drakaka izay. Anisan'ny firenena mpandray matetika io drakaka io ny firenena aziatika ohatra ny Chine sy Hong Kong. Eo ihany koa ny firenena Europeana ary ireo nosy kely manodidina antsika toa ny Maurice sy La Réunion. $20 eo amin'ny ankapobeny no ividianan'ireo firenena ireo ny kilao ny drakaka velona avy eto Madagasikara. Mety hisy akony eo amin'ny asan'ny mpandraraha manondrana drakaka ary ve ny fampiaton'ny ministeran'ny jono ny fitrandrahana io arenan-dranomasina io. Zany hoe efa fantatra meloa zany io fepetrany raisin'ny fanjakana io ary efa ny fampiresahanay io rehefa niomana tamin'izany izahay amin'izao aloha noho le fimanana nataonay dia tsisy asa very fa dia samy niomana izakan'izany ny orinasa rehetra anatin'ny fitrandrahana drakaka. Ny faran'ity volana septambra ity na any amin'ny voalohandohan'ny volana oktobra anoany no vinavinaina fa ivoahan'ny lalàna mifeny fitrandrahana drakaka eto amintsika amin'ny fomba ofisialy. Vaovao mikasika ny fandriam-pahalemana kosa dia androany maraina no nanaovana ny sony fifanarahana teo amin'ny orinasa an-tambazotra an-tserasera RTL Madagasikara sy ny gendarmerie en-pirenena fifanarahana mikasika ny fanomezana ny fitaovam-pifandraisana village phone na ny fitaovam-pifandraisana ahafahana mamaly ny vonjy-taitra ao anatin'ny fotoana haingana dia haingana. Ireo village phone ireo dia fitaovana izay azo ny ponina any amin'ireo toerana izay tsy ahitana tambazotra mihitsy ampiasaina mba entina manao izay hoe antso vonjy-taitra izay na koa ifaneraserana amin'ny ankapobeny. Ankehitriny dia miisa 70 ireo fitaovana ireo izay naparitaka tany amin'ny toerana tsirairay izay tena ilana izany. Ny commande ny gendarmerie pirenena ny général de brigade Rakoto François Rodin sy ny tale général ny RTL Madagasikara Andriamatoa Mike Saint Bekangba no nanatanteraka ny sony fifanarahana izany. Lafim-baovao hafa kosa indray. Eo amin'ny lafin'ny fahasalamana 10 isan'andro ny vehivavy maty noho ny fasarotana amin'ny fitondrana vokana ny fiterahana. Tanjona ny ampenana izany raha ny fanambarana no nataon'ny fitondram-panjakana. Vahaolana hitan'ny fitondram-panjakana ohatra ny fizarana fitaovana entin'ny reny miteraka. Fanadiadina. Misy ihany ny lalàna ny mariazy eto Madagasikara
izay mametra ho 12 taona ny miakatra vao mahazo miroso eo amin'ny fanambadiana. Eo ihany koa ny famerana ny tanora tsy hanao firaisana ara-nofo mialoha ny fanambadiana. Toa sarotsarin-dalàna ihany anefa izany satria maro ireo tanora no miteraka nefa mbola tsy ampy taona. Ary marobe tahaka izany ihany koa ireo mbola tsy manambady nefa manao fanabeazanaizana, indrindra fa ny any amin'ny faritra Atsimon'ny Nosy iny. Araka ny antontanisa farany navoakan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka dia ny 3.7% n'ireo vehivavy 5% ka hatramin'ny 7% taona no mampiasa fomba fanabeazanaizana ankehitriny. Izany rehetra izany moa dia isorohana ny vohoka aloloatra sy ny vohoka tsy nirina. Mariana nefa fa saripady ny fidirana eo amin'ny sehatra io ka tokony anantona mpitsabo hatrany ireo vehivavy vao manao izay fanabeazanaizana izay satria samy manana ny toe-batany ny tsirairay raha ny fanazavan'ny mpitsabo hatrany. Ankizy tsy ampy taona zany dia maro zany ny voka-dratsiny raha ohatra ka hoe be voka aloloatra izy. Dia raha momba ny fanaovana fanabeazanaizana dia efa izay zany hoe raha vao tanora zany izy dia tsara zany hoe mandresy lahatra mba tsy hanaovana firaisana aloloatra. Fa ho an'ny rehetra indray zany raha tsy tanora rehefa hanao fandrindram-piterahana dia tokony zany anatona toko-pahasalamana. Araka ny fantatra dia miisa 10 isan'andro ireo vehivavy maty vokatry ny fahasarotana mandritra ny vohoka. Ary saika ireo tovovavy tsy ampy taona no ankamarony satria mbola tsy vonona ary tsy ary avokoa ny taova rehetra ao aminy raha nambaran'ny tele-jeneralin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Tanjon'ny firenena malagasy anefa ny ampianana ho 3/4 ny taham-pahafatesany ary 2/3 ny kosa ny taham-pahafatesany zaza amin'ny taona 2022. Mba hatraran'izany tanjon'izany indrindra dia misy ny hetsika fanafainganana ny fampianana ny taham-pahafatesany sy ny zaza izay hanomboka ny alatsinainy ho avy izao ary farana ny 13 ny volana Desambra taona 2022. Farankosa any ivelany. Nitsidika ny Irak androany ny filoha frantsay François Hollande naneho ny fahavononany amin'ny fanampiana Irak amin'ny ady atao amin'ireo islamista izay mahazo vahana any an-toerana. Niova hevitra tsy toy ny tamin'ny taona 3 izany ny frantsay ary hanampy ny firenena tandrefana amin'ny zava-misy any Irak amin'izao fotoana. Nitsidika ny Irak androany ny filoham-pirenena frantsay François Hollande manohana ny Irak i Frantsa amin'ny ady ataony amin'ireo jihadista efa mahazo ny ampahany amin'ity firenena ity sy Syrie ary mametraka ny fitondrana didy-jadona ka mandripaka ireo tsy mitovy firenkevitra sy fotom-pinoana aminy. Mahatsiaro manana andraikitra amin'ny zava-miseho an'i Irak i Frantsa ary mba hiarovany ny tombotsony sy ny filaminany ary ny fandripahalemana iraisam-pirenena no antony anohanany ny mpitondra irakianina amin'izao ady atao amin'ireo jihadista izao raha ny fanazavan'ny filoha frantsay. Fiovampijery hafa mihitsy izany ity nataon'ny frantsay ity satria tamin'ny taona 3 izy dia nisafidiny tsy hanaradia ny États-Unis sy Grande-Bretagne raha hanafika ny Irak. Tamin'ity indray mitoraka ity anefa dia nisafidy ny ara-dalana amin'ireo firenendreo izy amin'ny famongorana ny fanjakana napetraky ny jihadista ny Irak sy Syrie. Isan'ny mpamatsy sy fanampiana momba ny maha-olona sy fitaovam-piadiana any an-toerana i Frantsa raha fantatra. Andanin'izay anefa dia kivy amin'ny fampanantenana ataon'ireo firenena tandrefana ireo mpioka any Syrie, mpioky nanohatra amin'ny fitondrany Bashar al-Assad. Raha nanampy azy ireo hatrizay ireo firenena tandrefana indrindra ny Amerikanina amin'ny fanoherana amin'ny fitondrany Bashar al-Assad dia tsy nisy akory ny fitsanganan'ny fitondrany islamika any Syrie sy Irak raha ny fanazavan'ireo mpioko. Na dia nanambara aza ny filoha Amerikanina Barack Obama omaly fa hiady amin'ireo islamista any amin'ireto firenena ireto dia tsy antenain'ireo mpioky Sirianina izy vokany ny fandraisana andraikitra ireo firenena tandrefana any Irak sy Syrie. Izay no mikasika an'iny vaovao iny isendrikelytsika ao anatin'ny dokam-barotra mbola ho avy eto Côte-Liba iverina ety izay anolotra ireo zanam-pandaharana izay efa mahazatra anao rehefa eo ary.